Fa mety mizara an. Botsy koa nefa indraindray. Raha mahafinaritra izy dia zaraina amin'ny botsy. Ah, zaraina aky. Izay mila zaraina. Zao. Henoy tsara, henoy tsara, henoy tsara. Tadidio re namana, aiza le cœur, aiza le cœur, aiza le cœur, aiza le cœur. Mba fantatrinareo ve ny zavatra anananay ato? Ina akia? Manana mampatanjaka, mampangeza an'i Kotokely. Manana zavatra, manana produit ihany koa zay an, mampatanjaka sy mampangeza an'i Kotokely. Ngaky Kotokely ngaky le izy? Tsy mahalala ny cure dent. Loza. An, dia manao manao antso avo a amin'ireo cure dent kely ireo a sy ny cornichon. Tongava raha te ho concombre. Aha, dia inona hoy sisa nareo? 80 mille ariary ny vidin'izay. 80 mille ariary. Ahitana ahitana savony a sy gel. Dia manana mahabe dodosy koa zay a, mahabe dodosy zao, ny dodosy zao, ny entana zao. Safady, safady. Zao ny entana. Zao ny Zao ny entana. atao hoe number one. Zao ny entana zao zao. Numéro un zany. Be vody kely valahana. Ha! Zao a. 120 mille ariary ny vidiny a, ahitanao savony a. Inona akia ny 120 mille ariary ty dodosy ty ve? Mampabe dodosy. Fa 120 mille précision tsara. Ah! Na 120 milliards d'ariary ara tsy amidy. Tsy amidy. Sady tsy mivarotra ny tsy mampampanofo. Any Madame Vazaha iny. Oh, sady tsy mivarotra ny tsy mampanofo fa mety mizara. Botsy koa nefa indraindray. Raha mahafinaritra izy dia zaraina amin'ny botsy. Ah, zaraina aky. Izay mila zaraina. Zao. 120 mille ariary le mahabe dodosy a. Ary Kotokely. 80 mille ariary a manabe an'i Kotokely a, mampatanjaka sy manabe an'i Kotokely a. Ah, mampamavokely molotra 40 mille ariary a. Ah. Mafana ny andro. Mafana be ny andro fa andray an'ireto vahiniko ireto a dia misaotra betsaka anareo nanaraka dia manantena any ahita anareo. Raha hainareo any amin'ny faritra aza aza misalasala mandefa hafatra amin'ny afina na ny MP manao an'ireny momba ny commande-nareo amin'ireo produit rehetrarehetra ireo na avy aty amiko na avy any aminy a. Dia ho anareo any alavitra raha te ho kosa nareo a mitady ny contact dia ny 33 18 612 28 0 33 18 612 28. Raha te hanantona anay kosa nareo dia aty amin'ny Galerie Arena Antanimena box 32 à l'étage. Ein, dia ho anareo koa izay manaraka ny Zatia sy Tontine dia raha te ho manja ohatran-dRiana dia grâce à Zatia sy Tontine Fabiola izay misy an'ilay mahafotsy nify ato amin'ny Zatia dia misy an'ilay crème magique famanjana ao amin'ny Tontine Fabiola. Merci.